Matizatul la Manul Chanau și ruinta na azuant ca si murin din jo oameni. Matizatul, Manul Chanau, ABC News. Gafalina no iarabanantsika rehetra tompoko lahy sy tompoko vavy amin'ny ity takariva ny talata fa 2020 ny volana jolay taona 2020 sy 2020 ity manaraka ny fampalalam-baovao eto anivon'ny IBC amin'izao alina izao miarabantsika rehetra ary manasantsika dia ny tiam-piandohana anaraka hatramin'ny farany izay fampalalam-baovao izay ampaham-baovao isan'ny songadina androany eo amin'ny lafin'ny politika ny fiatsoana ireo kandida teo aloha sy ireo kandida amin'ny fifidianana filoham-pirenena ho avy fampidinika rahampitso ry zareo eo anivon'ny rodiben'ny mpanohitra no manao izay antso izay lahadinika ny fifampidiniana momba ny fanavotam-pirenena hoy ny fanambarana izay nataon'izy ireo androany ankilan'izay dia mitoy ihany koa ny fihoanany sadaika amin'ireo antoko politika samihafa hatramin'ny androany. Mahakasika ny fitaterana eto Antananarivo renivohitra nanamafy ny teo anivon'ny UCTU androany fa hiakatra 800 ariary ny sarandala ny taxi be eto Antananarivo manomboka ny voalohany volana aogositra ho avy izao. Misokatra amin'ny fifampiresahana kosa izy ireo raha misy ny vahaolana roa sy ny fanjakana manoloana izany araka ny fanambarany androany. Mahakasika ny lafim-baovao sosialy, manao lanja miakatra hatrany ny vidiny fitaovam-pianarana tao anatin'ny 5 taona farany, antony afarana avy any ivelany avokoa ny fitaovam-pianarana rehetra jifaina eto amintsika ka mpifampiankina amin'ny sandam-bola ihany koa izany tokony hodiniana ny sinyny orinasa mpamokatra fitaovam-pianarana eto Madagasikara raha ny fanehokevitra maro samihafa tamin'ny ity androany ity. Any ivelany any Afghanistan tranga izay niteraka resa be tamin'ny mpanara-baovao iraisam-pirenena maro androany nakato ny fanjakana avokoa ireo ivitoerana fikarakarana endrika amam-bika na ireo salon de beauté rehetra tany Afghanistan. Ampaham-baovao reny isan'ny nisongadina tamin'ny ity androany ity fa maromaro ireo atsipirihany mitaterina amintsika rehefa avy eo manasantsika anaraka izany hatramin'ny farany. Mahakasika ny vaovao politika ny antsika manokatra izay noraisiny teo anivon'ny SADC tamin'ny ity androany ity ny teo anivon'ny antoko Anjomara sy Rivo-Baovao izay notarihan'ny filohan'ny antoko Raobelina Andry ny fampidinika mikasika ny rivotra politika misy eto amin'ny firenena amin'izao fotoana ankatoky ny fifidianana izao no tena antony ity fifampiresahana teo amin'ny rotonta androany ity. Noresahana tao anatin'izany ny fizotra ny fanomanana ny fifidianana ireo lesoka maro samihafa izay mila renina ao anatin'izany ary eo ihany koa ny sosokevitra nentin'ny antoko azona manatanteraka ny fifidianana milamina. Namafisy ny filohan'ny antoko ARB tao anatin'izany ny fahavononana izy ireo hiatrika ity fifidianana itya ary ny fananan'izy ireo kandida ifaninana ao anatin'izany fifidianana ho avy eto Madagasikara izany. Franciara Kotomanga sy Todarandriantsoa. Maka toerana amin'ny fifampiresahana sy ny fihaonana samihafa ny antoko Anjomara sy Rivo-Baovao. Toy ny fihaonana tamin'ny CNI sy ny sehatra samihafa fa maka toerana ihany koa amin'ny fifampidiniana iraisam-pirenena. Noraisiny SADC araka izany ity antoko ity androany maraina. Mpisehatra politika izay evezon'ny SADC fa tokony hoenoana sy akana hevitra ao anatin'ny fanomanana ny fifidianana eto amin'ny firenena. Ny birao politika sy ny filoha Raobelina Andry no noraisina tamin'izany nandritra ny ora iray sasany teo eo. Noraisina voalohany mialohan'ireo antoko politika samihafa androany tamin'ny alalan'ny fivoriana mikato trano. Mametraka izao fihaonana izao zava-dehibe ihany koa ny antoko noho izy ireo isan'ny mamerimberina ny amin'ny tokony karoana vaaolana ampahombo ny fividianana izay androtsahany antoko kandida. Niona tamin'ny solotenan'ny SADC moa izay tonga eto toerana tamin'ity maraina ity a
ary mitondra ny ataontsika hoe ny remarka na ny fomba fahitana ny toedrara politika eto amin'ny firenena, indrindrindra fa ny fanomanana ny fifidianana zany, satria misy aia foana mipetraka manodididina ny fanomanana ny fifidianana rehetrarehetra sy ny fikirakirana ny zavatra rehetra ihany koa manodidina an'izay fifidianana izay. Dia izay noho ny fampidinina tamin'ny sadaiky teto ataoko hoe nandritry ny ora ray sasany angambany a, ary mafana ny resaka, mahafinaritra ny resaka fa tsy dia tena hiditra any anatin'ny antsipiriana angamba izay, efa ny azo ny tenena fotsiny dia tsotra. Rehefa mametraka moa ny fanjakana io hoe isan'ny fifidianana, averinay foana hoe fifidianana lazaina fa izy fa ny paramètre na ny tondrotra rehetra mahakasika ny fifidianana mbola mampametraka ia foana, fa na ahoana na ahoana raha isy ara ny fifidianana dia tsotra ny teny Anjomara Sirivobavao a, tsy maintsy androsaka kandida ho filoham-pirenena Anjomara Sirivobavao amin'ny fifidianana ho avy eto amin'ny firenena amin'ity taona ity. Izay aloha izany dia tsy maintsy ataona iza zavatra ary izay ny antom-pisian'ny antitoko politika Anjomara Sirivobavao. Tsy nisy ny pika ny resaka saingy nisy ny afatra tafita amin'nyireto iraky ny sadaika nandray ny ARB ireto. Manara-maso akaiky ary manana olombelona mijery ny fivoaran'ny fifidianana amin'ny faritra maro samihafa ny antoko ARB ankehitriny. Manana sosokevitra ihany koa entina manatsara ny fifidianana ary ny fampiresana tamin'ny mpiara-miombonantoka iraisam-pirenena amin'ny fifidianana izany. Hita tamin'izany olana mivoatra eny fotony amin'ny resaka birao fanjatsam-bato ny resaka lisim-pifidianana ka antony hitondrana izy ireo ny sosokevitra izay efa nomena ny seny mialoha ihany koa. Atao anatin'izany ihany koa moa izany dia nametraka ny aia ireo solotenany sadaiky ireo mitovy aminay ihany koa izay manana aia, fa nametraka ny ataontsika hoe tolokevitra ihany koa izay ny avatỳ amin'ny antoko Anjomara Sirivobavao, satria maro ihany ny proposition nomenay tao izay efa sasany moa efa misy nomena ny seny ihany efa nenona ihany izay tamin'izay dialogue izay, nefa le valin'le izy ny fotoana mandeha ihany mbola tsy misy valiny hatreto ny fahafahana mamory vahoaka ankalalahana. Fa maninona ny antoko akaiky ny fitondrana ihany afaka manao an'izay, fa maninona ny sakatsakana ny antoko politika hafa ao anatin'izany ihany koa ny impressionna bulletin de vote zany nangatahnay itovy mitovy ny isan'ny mpifidy voasoratra anarana ny isan'ny bulletin tota, fa tsy asiana hoe marge zany hoe sécuritaire reny mantsy mampisy ahiahany amin'ny bulletin précoché rehefa avy eo rasanatria misy fuite, fa tsy misy élection tsinona nisy teto hoe fifidianana ka zato isan-tato ny tahany mpifidiny androtsaka vato, tsy misy an'izany, fa tokony amin'ny isan'ny mpifidy ny isan'ny bulletin tota. Maro de maro ny ataontsika hoe zavatra nyfampidinana teo hoe ary mihiny izay fa voaheny tsara izy teo dia mihiny izay fa misy toy an'ilay izy atso azy. Nanomboka omaly ny fandraisana sy ny fakakevitra ataon'ny sadaika amin'ny mpisehatra politika eto Madagasikara. Mpisehatra maro no mbola ho raisina hatramin'ny voalohany volana aogositra izao, isan'ireo nomena sehatra mialoha kosa ny ARB tao anatin'izany. Fantatra kosa fa tsy mbola nahazo ny fanasana iaona amin'ny sadaika ny teo anivony tsima raha ny nambaran'izy ireo tamin'ny mpanao gazety androany. Fakakevitra amin'ny mpisehatra maro no ataon'ny ity mpiara-miombonantoka amin'ny fifidianana ity anaovana ny tombona manoloana ny zava-misy eto amin'ny firenena ao anatin'izao fanomanana ny fifidianana izao. Miresaka fanomanana fifidianana sika fikirakirana ny vola ampiasaina ao anatin'ny fifidianana nanamafy ny teo anivony samy finina androany famafisina ny fanaramaso ireo vola rehetra mivezivezy eny anivon'ny banky mba hisoroana ny famitsim-bola mety hitranga ao anatin'ny fitoam-pifidianana. Efa nomena toromarika avokoa ireo banky rehetrarehetra kfaratoka misy vola ambony be mihoatra ny olona zatra miditra ao amina konte na olona ray na fikambanana iray na antoko politika iray a, dia tokony hampafantatra izany ny any anivon'ny banky tsirairay na anokatra fanadidiana ihany koa ao anatin'izany. Fantatra izany rehetra izany tamin'n'ity androany itya nandritra ny tombana momba ny ady amin'ny famitsim-bola sy ny famatsim-bola atao amin'ny asa fampiroroana izay nataony teo anivony samy finina isan'ny nanatrika izany ary ny anjandrehatsosy ihany raha ary manana. Toromarika mahitsy no efa nomenany banky rehetra hoy ny tale jeneraly ny samy finina. Tsy maintsy anaovana fanadidiana avokoa ny vola be mihoatra mahazatra miditra amin'ny kaontin'ny mpanjifa amin'izao fotoam-pifidianana izao. Tsy mifidy io fa ny kaonty rehetra na an'olon-tsotra na fikambanana na orinasa na antoko politika dia voakasika avokoa. Efa mailo ny banky amin'izao indrindra amin'ireo vola be miditra tampoka amin'ny kaontin'ny mpanjifa, tsy maintsy mazava ny loharanom-bola. Raha misy vola miditra tsy mazava dia milaza avy hatrany any amin'ny samy finina ny banky
ary miditra tsehatra izy ireo. Amafisina hatrany amin'ny paky izany raha ny fanazavana. Fepetra entitra no ampiarina mba hisoroana ny fidiran'ny vola maloto samihafa mizotra mpifidianana. Raha misy izany vola maloto ho fotsiana ao anatina fifidianana. Zay matetika aloha tsy dia izany loatra mitranga satria ao anaty fifidianana fandaniana ny tena atao ao fa tsy famotsiana. Hoe ahodinao dia ho averina any aminao, azonareo. Nefa kosa izay dia nanome toromarika ny banky sy ny institution financière rehetra anatombo ny vigilance zany. Ka ohatra ny mahazatra raha vao mahita izy an vola mampiahiahana azy, anontaniana ilay olona nampiditra an'ilay vola na mampiasa an'ilay vola. Ka tsy maharesy lahatra ny banky ny valiteny dia alefa mibankety amin'ny samifinina ny déclaration d'opération suspecte dia ny samifinina kosa amin'izay fotoan'izay manao ny analyse financière rehetra. Zay zany ny zavatra napetraka, ny fepetra dia hoe vigilant kokoa nareo banky sy ny institution financière mandritra n'ity fifidianana ity. Raha vao misy vola tsy manaraka ny lalàna eto Madagasikara hitanareo any dia tokony déclarena ety amin'ny samifinina ahafahana manao ny fanadihadiana. Ankoatr'izay no tanterahana androany ny fanombanana fandrony momba ny ady atao amin'ny famotsiam-bola sy ny ady atao amin'ny famatsiam-bola ny asa fampiroroana eto amintsika. Efa tamin'ny taona 7/2020 no nisy izany farany dia izao indray tombana izay tokony atao isaky ny 5 taona. Narahana fampiofanana ireo tompona andraikitra samihafa izany, manam-pahaizana kenianina no nanome ny fampiofanana. Ny fomba fanaovana an'ilay fanadihadiana zany ijerenay izay ilay risika ahafahantsika manana paikady hidivana amin'ilay izy. Zay ny tena ventiny io. Ho jerena manokana miaraka aminy ny fomba fanaovana ny ataoko hoe fanadihadiana hoe momba ny risikana famatsiam-bola ny fampiroroana. Risque de financement du terrorisme, ny fomba fanaovana analizin'izay ny tena ampianariny eo amin'ny eto amin'ny mpandray anjara malagasy amin'izao. Satria tsika fantatra marina fa tsy misy asa fampiroroana eto Madagasikara. Fa raha ny zavatra fantatra dia rehefa misy ny fanamarinam-baovao eny amin'ny seranam-piaramanidina miara-miasa amin'ny Interpol, ka raha vao olona efa tadiavina any ivelany ilay izy dia ny ankamaroan'ireo olona avy nanao terorisma na olona terorista. Tsy mbola misy ny pika aloha ny votoatin'ny tombana natao. Atolotra ny governemanta kosa ny fehikevitra nivoaka tao anatin'izany entina mamolavola ny paikady atrehana izany ao anatin'ny 5 taona manaraka. Resaka fifidianana sy lafiny politika isika miantso ireo mpisehatra rehetra anohy ny fifampitenena efa natao indray ry zareo eo anivon'ny RMDM Rahampitso no anatanterahana ny fanohizana izany fifampitenena atao amin'ny fanavotam-pirenena izany. Isan'ireo tena tsoina ao anatin'izany moa ireo kandida rehetra tamin'ny fifidianana filoham-pirenena teo aloha ary ireo kandida izay mikasa ny rotsaka ihany koa amin'ny fifidianana ho avy. Arahantsika ny fanavim-baovao taterin'ny Francière Kotomanga sy Dondarandriantso. Ny fianana efa natomboka teny Anjahary no tohizana Rahampitso ity ka iantsoany RMDM ireo mpisehatra politika rehetra. Ao anatin'izany antoko politika tiaka navaka ny fiarahamonim-pirenena, ny sindika sy ny maro samihafa. Ny famerenana ny tantan-dalàna mba hizorana mankany amin'ny fifidianana ekeny rehetra no anton'ny fivoriana. Ankoatra izay, ho fantatra Rahampitso ireo mivondrona ao anatin'ny komite ho an'ny fanavotam-pirenena. Ny antony manokana iantsoana ilay kandida tamin'ny fifidianana filoham-pirenena teo aloha tamin'ny 2018 sy ny fifidianana ho avy izao dia tsotra. Misy ireo lalam-pifidianana niarahantsika nahita, misy ireo teboka maro niara-niaina tamin'izany rehetrarehetra izany. Ka raha misy hita tsy nety dia efa nolorana regny hoe reto daholo ny tsy mety, tokony arenina amin'ny anatsarana ny zavatra ho avy, satria ireo no ray aman-dreny manana ny heritreritra hitondra ity firenena ity, manana projet de société anatsarana an'ilay tanindrazana navotantsika ilay firenena. Ka tsy ho mpifahavalo sanatria fa ho mpirahalahy mianala dia mifampatoky hoentina manavotra firenena. Na mafisiny antoko ity mandroany kosa fa tsy misy resaka fanaovana tetezamita ny fivoriana izay ho atao Rahampitso io. Ny tanjona dia ny tsy maintsy sy ny fifidianana raha ny fanohikevitra. Aloha izany no manamafy fa ny antoko tiky Madagasikara dia mitaky ny sina fifidianana madio fanajana ny lalam-panorenana.
rehefa nivoaka ny conseil de gouvernement iny dia efa eo ampelatana ny tseni zany ny fikarakarana ny fifidianana fa tsy eo ampelatana ny fitondram-panjakana intsony satria iny no convocation des électeurs iny zany ny fiaingana voalohany ahafantarana fa tena isy fifidianana eto Madagasikara ary ny seni ny tompona andraikitra voalohany ao anatin'izay ka ny antokotiky Madagasikara dia mazava fa mitaky an'izay fifidianana izay raha ny fanambarana natao teo a ny arahana tamin'ny RMDM ary nyfanohizana ny mety fionana ny rapitso tsy misy antony hafa mihitsy a amin'ny fionana izay arahana ao anatin'ireny plateforme ireny fa mazava ny resaka mazava ny fifampiresahana contre tetezamita ny rehetra tsy misy tianao tetezamita hiaraka amin'izao fitondrana izao fa kosa raha misy mikendry anaovana tetezamita dia anjaranay a manopalizy hiarovana ny amin'izany fa izay dia hitaky ny isiana fifidianana madio ary tsy hoe hitaky isiana fifidianana madio fotsiny fa tena anao a izay andray ny fepetra rehetra mba hisiny izay fifidianana izay fa tsy ho mpanaratreny rano akory ny toy ny atsika kosa dia miankina amindinika ho atao rampitso hihatrany fanazavany RMDM tsy aivina fa fahantelony izao ity fampiatsoana ataony RMDM ity andrasina anakay izany ny fivoahan'ny vaovao mandidina izany afa mbavao hafa niakatra fitsarana androany ireo olona fito voaroroy tamin'ny raharaha fanalambaraka ny jeneraly Serge Gelé izay sekretera-panjakana miadidy ny gendarmerie-pirenena ny fanjakana malagasy no nitory azy ireo a voapanga fa hoe nanopa sy nanalabaraka ary manohitohina ny fiandriana ny fanjakana sy ny fitsarana ary fanohitohinana ny filaminam-bahoaka ka mety hiteraka korotana politika goavana samynanda izay fiampangana azy izay avokoa moa ireo voaroiroy tamin'n'ity raharaha ity arahantsika ny fanampy mpanazavana ivelenantsika ho amin'ny rapitso na amin'ny fotoana mamety a ny mety ho fivoarany ny vaovao iny no arahantsika eto araka izany a ny fivoarany izay raharaha-pitsarana azy fito izay voaroroy tamin'izay raharaha izay fa iresaka fitateranytsika amin'izao fotoana izao nanamafy ny teo anivy ny kooperativa fa hiakatra 800,000 ny sarandala ny taxi be eto andrenivohitra manomboka amin'ny voalohany volana aogositra ho avy izao tsy mifanaraka intsony amin'ny fiakarany vidim-piainana sy ny fiakaran'ireo vidina kojakoja maro samihafa ilaina amin'ny fiara ny zava-misy amin'ny saran-dalana ary tsy maharaka intsony miditra fatiantoka ireo mpitatitra raha ny fitarainan'izy ireo ny lalana ratsy eto andrenivohitra ihany koa manampitrotraka ny fampitehan'ny fiara araka ny fitarainan'izy ireo antony tsy maintsy nandraisana ity fepetra ity na izany na tsy izany kosa nefa dia mbola miandry fifampiresahana izy ireo araka ny nambarany fanadidiana entin'ny Anjara Mananjoelina sy Rova Randriamiangosao. Iakatra 800,000 ny sarandalana fitateram-bahoaka ho an'Antananarivo renivohitra manomboka ny 1 Aogositra izao. Miisa 6,000 ireo kooperativa nivory sy nanapaka izany ny 30 Jolay teo araka ny fanambarany lehiben'ny UCTU androany. Voalaza fa tsy mifanaraka amin'ny vidim-pianina ankehitriny intsony ny sarandalana 600,000 io ny vidiny kojakoja fa nola amin'ny fanamboarana fiara raha teo midangana hoy izy ireo. Manampitrotra ka mifaratsiny lalana eto andrenivohitra ka voatery miditra fatiantoka izy ireo mpanatanterahana ny asa. Ny mpitatitra dia anitsy ny sarandalana manomboka amin'ny fiandohan'ny volana ao. Ny antony dia izao, raha ny vory ny mpitatitra tamin'ny 13 août alakamisy dia tapaka fa ho ahitsy ny frais, ahitso iaho noho ny antony vesatra mianjady amin'ny mpitatitra rehetra amin'ny lafiny maro zay hoe indrindra ny inflation quotidienne, ny acte administratif rehetrarehetra sy ny sondrobidin'ny fiainana iray manontolo eo amin'ny akapobeny piesy. Ny fahasimban'ny lalana indrindraindrindra miteraka fatiantoka satria ny piesy apetaka androany tsy manana centrale d'asa piesy d'origine tsika. 800,000 ny tapaka teto, ahitso 800,000 manomboka amin'ny moadoa 6,000 ny mpikambana ato a 6,000 nanapaka an'izay. Anjaran'ny kommune Antananarivo renivohitra kosa manara-masony kalitao sy ny lenta takian'ireo fiara mpitatitra hoy ny CTU. Manodidina ny 70% amin'ireo fiara miasa dia manaraka ny fenitra avokoa hoy hatrany izy ireo. Vonona ny fampiresaka amin'ny fanjakana kosa izy ireo raha toa ka misy ny vahaolana entina mahana ny olana sedrain'ny mpitatitra eto andrenivohitra ireo.
singany ko manokana hoe responsabilité partagée io fa samy teny mpitatitra fa pourcentage à 60% de ça quoi 70% na meritolotra tsara ho amin'ny mpitatitra izay miezaka ngeo mpitatitra io hatramin'izay apport personnel foana no entina anaovana an'ilay service publique de vonona mpitatitra zany a ifanakalo hevitra amin'iza na amin'iza ho amin'ny tompontsoa any fitaterana ny fampiresana nge tsy midika hoe empitra zay na tsy empitra e mbola resta savoir zany nale négociation ho atao convenir amin'ny mpitatitra ve raha tsy aivina efa saika mpiakatra saran-dalana koa ireto mpitatitra andrenivohitra ireto taoriany ny fiakaran'ny vidisolika tamin'ny taondasa nisy ny fifampiresahana tamin'ny fanjakana ka nahafahana nitazona ny saran-dalana ho 100 ariary nisy ihany koa nefa ny fampanantenana nataon'ny mpitondra ho andreo mpitatitra taorian'izay saingy tsy fantatra mazava aloha ny fanatanterahana izany hatramin'izao resaka fitaterana izay isika dia resaka fitaterana ihany fa tsy eto andrenivohitra fotsiny ihany fa fitaterana mankany amin'ny faritra ao anatin'izao fotoanyny fialantsasatra izao a ny tondra fanazavana ny tompona ndraikitra fa tena ho atao entitra dia entitra tokoa ny fanaraha-maso ireo fiara rehetra ampitatitra vahoaka mba hisoroana ny loiza mety hitranga maro fiara voalaza fa tsy manara-dalàna ihany akory kanefa mandeha miazo ny faritra mitondra mpizaika isan-karazany raha nambarany teo anivony sampandraraha misahana izany na ny teo anivony DGSR noho izany dia mila fitandremana manoloana ny aratsy ny lalana ity resaka fitaterana ity takina ny fandalovan'ireo fiara rehetra mitatitra olona manokana na ireo antsoina hoe mitondra spesialy lafiteny mazatra anao fitsiriana mialohany angana sy iverenana mitondra ireo mpizaika akoatra izay ihany koa dia maro atoromarika mila raha ny mpamily sy ny mpanampy azy eny an-dalana eny izy ny fitsiriana tampoka anaraha-maso ny fanatanterahana izy ireo izany eny amin'ny lalam-pirenena tsiraray avy eny arahantsika ny fanampanazavana entin'ny tompona ndraikitra manodidina izay resaka fanaraha-maso eo amin'ny tontolo ny fitaterana izay dia tsy maintsy a mandalo amin'ny fitsiriana manokana na le ataontsika hoe visite teknika spesialy mba fiara ara-dalàna ny mitondra zanakitsika rehefa miverina ihany koa ireo fiara reo a dia mbola ho tsiriana indray mandeha ihany ko a aoka isika rehetra mampiasa ny lalam-pirenena mba hanaja ny fitsipika mifehny fifamoivoizana ho an'ny fiara mpitatitra olona dia anaja ny afanganam-pandeha 75 kilometre l'heure ka raha mihoatra ny 100 kilometatra ny toerana zay alehanao a dia tsy maintsy a double chauffeur apatsihivineto ihany koa fa tompona andraikitra mivantana ny kooperativa raha manao mampanao an'ny chaufferany a donany verina tenenina manokana eto ny moto entaniny ianareo zany a mba hanaja ny lalàna ny fifamoivoizana lafim-baovao hafa mihitsy kosa indray a makasika ny resaka fananantany izy ity toy ny ilay raharaha voalaza fa hoe fampany fanantany ataon'ny fanjakana malagasy amina olona nosy saka ty any nosy be ty voalaza fa hoe misy mampanofa amin'izao fotoana izao ity misy poninany ary reo poninareo dia mijoro amin'izao fotoana izao fa tsy aly eo amin'ny toerana mihitsy izy ireo a ninoninona atao azy atreto moa mbola manjavozavo zay tena endriky ny fifanarahana misy hoe tena mikasa mpanofa ity nosy saka ty ity ve ny fanjakana malagasy satria tondra heviny manoloana izany ihany koa ny teo anivyny firaisamony pirenena androany ary ny anjandrehatsosy ihany raha rymanana mbola mitanany heviny mponina ao amin'nyosy sakaty tsy manaiky ny langolangonin'ny mpitondra tany an-toerana anao fifanarahana amin'ny orinasa voalaza fa hanofany tany ipetrahan'izy ireo tsy mahasakana ny mponina amin'ny fanapaha-keviny ihany koa ny teny mahery nataon'ny tompony andraikitra iray tsy amoaka ny zava-misy amin'ny haino vakijery fa hoe atao mangingina ny raharaha hoy ny fanazavan'ny mponina ao sakaty mirahinina amin'ireo voankasika mivantana hoe sorona amin'ny toerany ny mponina rehetra ao amin'ity nosy ity ankehitriny nangataka ny taratasy momba ny fampanofana tany resahana ny mponina fa tsy nahazo nangataka fionana mivantana amin'ilay tompona andraikitra amin'ny orinasa greenland matako fa tsy nisy hatramin'izao 3 herinandro teo izao sady tsy niantso ny mponina ny tsy nidina tany an-toerana no nangina tanteraka ny tompona andraikitra raha ny fanazavana na inona mitranga dia tsy anaiky izy ireo aeto aloha zay tsy malesatria lay olana
Iro efa nanao sy miambolina tapatra nefa le izy tsisy firesana taty aminay, tsisy consultation, tsisy consentement aty aminay, ohatrany hoe didijadina le izy. Zay tsy maintsy any ohatra satria tsy aradrary mihitsy ny zavatra ataonry zareo. Ry zareo ny teny hoe anao zay ihany miresaka aminareo fa hoana le olona le actionnaire ao amin'ny société ny mba ilainay ny mpampiresaka aminay, ry zareo tsy mipohitra mihitsy, mifenina fotsiny. Afenina tanteraka ny tena marina amin'ity nosaka ty ity fampanofanantany efa foana tamin'ny didim-pitondrana ny vahoaka ny 5 novambra 5 sy 8 ny voizina indray ary lazaina fa projet présidentiel hoy ny firaisamonim-pirenena tao anatin'ny taratasy misokatra nalefan'izy ireo tamin'ny filohan'ny repoblika ny 20 jolay teo. Tsy misy mitondra fanazavana treto ny avy amin'ny tompona andraiky mpanjakana. Voalaza fa hoe tamin'ny fitondrana teo aloha no efa natao soniny momba ny fampanofana ny nosaka ty io. Tsy misy mahita ihany koa anefa ny votoatin'ny taratasy fifanarahana natao, varotra sa fampanofana. Voahitsakitsaka ny zonimponina hahafantatra hoy ny firaisamonim-pirenena grado I. Ankoatran'izay a, ny tsy fanarahana lalàna indrindrandrindra fa eo amin'ny fampiasam-bola ny fiatraikan'izay eo amin'ny famarotana ny tany malagasy ny sisa dia manjavozavo be. Na zany zavatra lazainy izany ary a, izay no atotam-bavao no meny manam-pahefana tany an-toerana fa tsy misy manana vaovao marina sy azo antoka makasika an'izay fifanarahana teo amin'ny fanjakana sy ireo mpampiasa volo ireo izay. Dikan'izay dia tena hoe voahosokoso tanteraka zon'ireo vahoaka ireo a, ary tsy manana hosarangotina ry zareo. Miandry zany zay izao valiteny avy any amin'ny filoham-pirenena hoe angamotsy hoe ny masoan'ny vahoaka ny katsahana, angamotsy hoe ny vahoaka ny maso mandidy, ka aiza ary izany reto vahoaka lazaina fa maso mandidy reto a ahilikilika amin'ilay tany malagasy izay hitoerany. Tena tsiriritin'ny vahiny nosy malagasy hoy ny mpisehatra amin'ny fizantany eto Madagasikara. Isan'ny nosy tsara indrindra ity nosy sakaty ity, ao ihany koa izany nosy vorona, nosy tany kely, nosy fanihy, nosy iranja, nosy komba sy ny sisa. Toerana fantadaza tokoa amin'ny lafiny fizantany. Torapasika tsara dia tsara, biby mahavariana, zava-maniry toy ny langilangy ary ny zava-mananaina anaty ranomasina. Ampolo ny nosy kely eto amintsika tsy hita anaty sarintany kanefa renan'ny Madagasikara. Manana andraikitra hiaro azy ireny ny fanjakana fa tsy tokony hivarotra kolaka an'izany amin'ny fampanofana hoy ny firaisamonim-pirenena. Loharanom-baovao avy any ivelany no milaza fa misy teratany vahiny milaza hoe navidy nosy kely taty Madagasikara. Adevitra tsara mipetraka ireny ary tena ianrasana toy ny mihitsy a manoloana ny fitakitsika ireo nosy mandidina moa amin'izao fotoana izao izay mbola manjavozavo tanteraka ny mety hovaly ny fangatahana ny fampidiana ireo nosy antsoina hoe ilzeparitsa amintsika malagasy. Hoajantsika ho iny hoarahantsika ihany koa ny mety ho fivoarany amin'ny fotoana mahamety fa iverenantsika ny makasika ny tontolo politika ny lafiny fifidianana. Nanomboka tamin'ny fiandohany ity taona 2023 ity dia tsikaritra fa manomboka mitsiritsirika sy miresadresaka makasika ity raharaham-pifidianana eto Madagasikara ity ry zareo a. Mpiara-miombonantoka maro samihafa eo anivon'ny sehatra iraisam-pirenena efa lasa tarazo moa izany izy ity hatramin'ny taona 2023 taorina ny atrehantsika ny tetezamita ny fandraisana anjara an'ireo fianakaviamba iraisam-pirenena amin'ny fifidianana eto Madagasikara satria mbola izy ireo no namatsy vola ny fifidianana tamin'izany fotoana izany a, ka mbola mampametra mpanontaniana ihany koa ny fandraisan'izy ireo anjara ankehitriny a, ny fahafahan'izy ireo ihany koa makahevitra ihany koa anatin'izany mampametra mpanontaniana maro samihafa izany. Fanontaniana mipetraka ny mpanara-baovao ihany koa hoe hatramin'izao fotoana izao sika mbola tsy afaka mahaleo tena amin'ny fikarakarana ny fifidianana fa dia mbola miandry ny fanampiana avy amin'ry zareo mpiara-miombonantoka iraisam-pirenena ireto. Matoan-dahatsoratra ny sampana fampahalalam-baovao. Ny taona 2023 fivoanan'ny krisy napetraka ny seni hotakalo ny famatsiam-bola manontolo avy amin'ny fianakaviam-be iraisam-pirenena mba havitany ny Madagasikara amin'ny fidy sy manana filoham-pirenena ara-dalàna sy lany amin'ny fifidianana ara-pomba demokratika. Tsotra ny antony, tsy nanam-bola i Madagasikara avy tao anatin'ny krisy ny tetezamita 5 taona. Ny fanarahana tamin'izany fa ny taona 2023 dia ampahany sisa no hiantohany fianakaviam-be iraisam-pirenena amin'ny alalan'ny SACEM. Vitan'ny fitondrana Rajaonary Mampianina ny namatsy vola ny Antsasamanila tamin'ny filana dia vita soma tsara ny fifidianana tsy nisy romorombo. Adi amin'ny taona 2023 tsy tokony hisy intsony izany vola avy any ivelany hamatsiana ny fifidianana izany satria efa tokony ho maro toerana tsara ny fitantanam-bola mpanjakana sy ny vola miditra
ary ny programa efa fantatra dimy taona mialoha ny fisiny ny fifidianana. Nisy lesoka maro ny fifidianana tamin'ny 13:8 dia nirosona anao izay anatsarana izany ny fitondrana teo aloha tamin'ny fandrafetana sy fanatsarana ny lalam-pifidianana. Mbola nahitana olana ihany koa anefa ny fifidianana 8:18, nahitana tranga izay namora ny fanaovana osoka sy nanamora ny alabato ary nanjakany vola izany. Nanolo-kevitra sy nanao rekomandasion maro ny mpanaramaso ny fifidianana avy any ivelany ho fanatsarana ny fifidianana 13:18 saingy ny safidy ny tsy hikitika anatsarana izany ny fitondrana rajoelina. Na ny volanaovana fifidianana aza tsy voahomany mpitondra araka ny tokony ho izy. Iaraha mahita ny zava-misy amin'izao fotoana izao ny fitondrana rajoelina dia tsy ny hevitra izay anatsara ny tontolo politika manodidina ny fifidianana tao anatiny ity mandat ity. Dia indro fa niverina mandady lady any amin'ny fianakaviam-be iraisam-pirenena tahaka ny tany amin'ny taona 13:18 tao anatiny teteza mitaindray ny fitondrana rajoelina. Miverina mangatabola dia miverina mitalao sy manambitamby na dia tokony efa fanjakana malagasy aza no miantoka 100% ny fifidianana amin'ity taona ity sy ny fifidianana ho avy rehetra. Tsy ny resabola ihany no tsy tombombana fa ny fametrahana ireo rafitra miadidiny raharaham-pifidianana ihany koa ny ainga ihany amin'ny fokontany ny afitsika ireo depiote sy ny olom-boatendry samihafa atreny amin'ny fitsarana mampia ihany rehetra avokoa. Antony tsy nisy fifampianoany ny samy malagasy teto. Antso ny hevitra ny anindreo rehetra ny antsoantso mba hisiny ny rafitra ara-dalàna mahaleo tena sy atokisan'ny rehetra fa izay saipatany ihany no nataon'ny mpitondra tamin'ny fametrahana ireo rafitra samihafa. Dia betsaka amin'ireo olona sy sampandraharaha ikarakara no efa raiky mpamaritana fa mpomba sy mpanohana ny filoha amin'izao fotoana izao. Manampitrotra ka ireo rehetra ireo ny tsy fahafahany vahoaka sy ny mpanao politika miditra an-tsehatra an-dalambe na ankalamanjana manatanteraka ny zofototra arovan'ny lalam-panorenana amin'ny fanehoan-kevitra. Ny fanakanana sy ny fampidirana mponjary ny fisamborana izay zary mari-pamantarana ny fitondrana amin'izao fotoana izao mangy ny fotsiny. Tsy nahita mangirana amin'izay fanehoan-kevitra ka lalàna ifanatrehana amin'ny mpiaradia sy ny mpombazy ankalamanjana ny mpanohitra tsy nisy afaka ny antso vahoaka ny eo ny alahelo sy anao fitakiana teto ninoninona maharary sy tranga hita fa tsy mety. Izany hoe tsy nisy toerana ho an'ny fifampiresahana sy ny fifampiainoana izany teto amin'ny firenena teto teo amin'ny resaka politika tao anatiny izay dimy taona izay raha ny fepotoana na prime ministra nintsay Christian fotsiny aza no raisiny. Ary na dia ny fiatrehana ny fifidianana aza dia mbola tiakano tsy tiakano ihany ny fifampitondrana eto amin'ny firenena. Ny firenena nefa hita miariary fa vao maika sahirana sady tsy malovola amin'ny sehatra maro ny fanjakana tsy misy hita ireo asa goavana noresahana tany anatin'ny PEM. Ny poliomielita efa resiny verina indray ny tsy fanjarin-tsakafo sy ny fanampiana amin'izany hiara ny fanodikodonana hatramin'ny fanadinam-panjakana amin'ny savoritaka. Izany hoe hitantaratra amin'ny sehatra rehetra ny tsy fahaiza mitantana sy ny kitoto ka tsy misy antoka hatreto milaza fa ilamina tsara ny fifidianana ho avy. Tsy misy krizy eto hoy ny mpitondra. Ny zava-mitranga nefa manam-pirofo ny mifanohitra amin'izany. Ho an'ny fiainam-bahoaka maro ny krizy ny fampianarana, krizy ny fanadinam-panjakana, krizy ny vidim-piainana, krizy ny tsy fandriam-pahalemana, krizy ny delestazy, krizy ny fifampitokisana sy ny sisa. Na tsy mivantana aza, milaza krizy mananontanina ihany koa ny fihetsiky ny fianakaviam-be iraisam-pirenena hatramin'ny fiandohany ity taona ity. Krizy amin'ny fahaleovantena sy ny fiandrianam-pirenen'ny Madagasikara, ny fiankinan-doha amin'ny famatsiam-bolan'ny fifidianana, toy izay nitranga tamin'ny teteza mita ihany. Firenena ao anaty krizy no toanana ara-bola amin'ny fifidianana izany. Dia ireo fa miditra an-tsehatra ny sadaika amin'izao fotoana izao. Miaino ireo vondrokery politika samihafa mikasika ny zotra mankany amin'ny fifidianana, ny aloha izany ireo eropeanina efa nanao ny fomba samihafa ny ainoana ireo mpisehatra politika eto no efa nanipitsipy resaka teteza mita ihany koa sy ny fahavononana izy ireo amatsy vola izany raha mifanaraka ny samy gasy. Raha ny lojika, ny famoahana ny datim-pifidianana amin'ny fomba ofisialy izay ataon'ny governemanta no porofo fa efa feno daholo ny fepetra irosoana any amin'ny fifidianana milamina. Raha ny tokony ho izy izany dia ny fipoiran'ireo kandida amin'ny famirim-bahoaka sy ny fanehoan-kevitra ankalalahana tanteraka ny tokony hifandimby satria efa mazava ny fitsipidalao. Tsy izany anefa ny misy eto Madagasikara, arakaraky ny nivoahan'ny dato no mampametra mpanontaninany maro hoe tena hisy marina ve ity fifidianana ity satria. Tantsoroka ara-teknika sy fanambarana momba ny mpanaramaso ny fifidianana ho avy eto no tokony irosoany ny fianakaviam-be iraisam-pirenena amin'izao fotoana izao kanefa mbola afaka kevitra momba ny fifidianana aloha izao no misy.
Atreto aloha, milaza ny kisarisary rehetra fa tandindomin'ny krizy goavana indray Madagasikara. Tompon-dratsy tompoko-vavy, izay ihany koa aloha no entsika misety vetivety ao anatin'ny dokam-barotra. Mbola anaraka lafim-baovao maro samihafa isika rehefa avy eo. Aza misaraka aminay tompoko. Raha eto amin'ny tapany faharoa isika tompoko lahy sy tompoko vavy, tokony afaka iray volana eo no hivoaka ny valim-panadinana raha nifantatra tamin'ity androany ity ho alefahana ny fomba fitsarana ireo laza adina sokajy teknika izay niteraka olana ihany koa nanomboka tamin'ny malimo nahitana izay ho any raha ny teto Antananarivo manokana dia nanomboka androany vao tena nanomboka izay fitsarana izay araka ny loharanom-baovao azo ny mpanao gazetinay tamin'ity androany ity. Nanangona izany Ianjara Mananjoelina sy Rova Randriamiangoson arantsika ny fanadidina. Nanomboka androany ny fitsarana ny taratasy mpanadinina bakalôria ho an'ny eto Antananarivo. Manoloana ny fikorontanina teo amin'ireo laza adina sokajy teknika ny famadika omaly ho alefahina ny fitsarana ny taratasy mpanadinina amin'ny mpianatra sendry izany. Nampivoriana ireo mpampianatra omaly ary nahazo baiko mba hitsara ireo laza adina ny famadika ihany, saingy nisy ny toromarika manokana nomena azy ireo ao anatin'izany. Ho fitonjovana azy ireo no antony nandraisana ny fanapahan-kevitra hoy ny fanazavana azo tamin'ny mpampianatra mpitsara fanadinina iray androany. Ny olana moa izany dia le hoe nisy fotoana nifangaro ny laza adina ary nisy mpianatra tena tsy nahafantatra mihitsy raha ny loharanom-baovao dia laza adina hafa no nataony tamin'ilay matiera izay matiera iray ihany fa ny programa mety tsy nitovy fa efa laminy izany satria nampivoriana ny mpampianatra dia efa nomena consigne hoe tsara ho arak'izay nivoan'ilay mpianatra satria mety koefisien ambony nefa ny lasa tany amin'ny moramora le izy na hoe le tokony aty amin'le moramora nefa lasa n'le ary amin'nysarotra be iny zany efa ny laminy. Tsisy olana fa ohatranay atao amin'ny teknika zao dia androany vao mizara batsa dia avy nandray batsa dia nandray ny taratasy fenoana rehetrarehetra dia nandray ny kopia dia tonga dia ny tsara ohatrany isa taona. Ankilany nanomboka androany ny fitsaran'ireo laza adina rehetra teny Ankatso. Ny lamina amin'ny ankapobeany ny fisotro ny fitsarana teny an-toerana. Mety afaka iray volana no any kosa no hivoaka ny valim-panadinana. Mahakasika ny vaovao eny anivo ny tontolo ny fampianarana ambony izay hatrany mitaky ny hamerenana ny fampianarana eny Ankatso ireo mpianatra amin'izao fotoana izao. Miantso ny tompony andraikitra voankasika ao anatin'izany izy ireo na ny mpampianatra mpikaroka izay ao anatin'ny fitokonana sy ny fitakiana na ny ao anivon'ny ministera izay ara ny fangatahana maro samihafa ihany koa amin'izao fotoana izao mba hitady vahaolana ahafahana mamerina amin'ny laoniny ny fampianarana maro ireo mpianatra izay hiatrika fanadinana amin'izao fotoana izao kanefa dia tapaka ny fampianarana raha ny fitarain'izy ireo. Arahantsika manontolo ny antsipirihana izay a tatery ny Ianjara Mananjoelina sy Rova Randriamiangoson hatrany. Manao antso avy amin'ny sesesy sampana Antananarivo sy ny ministera fampianarana ambony ny fikambana mpianatra eny amin'ny oniversite Ankatso momba ny famerenana ny fampianarana. Apahany amin'ny fitakiana nataon'izy ireo ihany ny famoahany ministera ny tety androamoana ny fatsipianaran'ireo mpianatra ka mbola mitoetra hatrany ny fempotoana nomen'izy ireo amahana ny fitakiana. Izay moa zany antseto dia mangataka zany mba hisiny fifampiresana ny fifanatonana tsana eo anivon'ireo mpitarika ny sesesa sy ny ministera ny fampianarana ambony. Ka ny tena marary ny mpianatra aloha amin'izao ny tena jerena dia ny fampiatona ny fampianarana sy ilay resaka porsesefa ny valomaly ka mbola mianjy izay zany a ny famahana izany olan'izany satria ny ministera efa nyresaka fa eo ampamahana an'izany izy ireo tsy manjy anjo tsy manjy alina ampitadiavana ny vahaolana. Raha ny zava-misy eny amin'ity oniversite ity ankehitriny misy ireo mpianatra no mampianatena any an-dakilasy ary misy ihany koa ireo mpampianatra vitsivitsy isatsokajiny mampianatra no natefitra amin'ny fianarana ihany. Mbola anatin'ny fanomanana fanadiny tanteraka ireo mpianatra sasany hoy izy ireo kanefa izao mitokony izao ny sesesy vokatry ny fitakiana ataon'izy ireo koa. Ia, ny ao amin'izao misy mbola ao anatiny manomana examen ary misy mbola ao anatiny fampianarana tanteraka ary misy ho an'ny fakulte sasany mbola ao anatiny fanomanana boky. Ia, ny rehetrarehetra misy an'izay daholo ka ao anatin'ny fakulte misy ny parcours samihafa dia le parcours miankina amin'ilay parcours ao anatiny no miankina amin'izay zavatra izay. Tsy mbola fantatra kosa treto izay dingana irosoandro mpianatra raha toa ka tsy misy valany ny fitakiana ao anatin'ny 2 amby 7 ora no menomaly. Miantso ny tompona andraikitra rehetra izy ireo mba hametraka ho laharam-pamehana ny fampianarana eto Madagasikara.
Mahakasika ny fampianarana trany a fa fiomanana amin'ny fidiran'ny mpianatra zany hoe mpianatra eny amin'ny ambaratonga ambany ray izy tia satria ao anatin'ny fotoanany fialatsasatra tsika amin'izao fotoana izao dia afaka herinandro maromaro dia fahiditra indray ny mpianatra nisy ny fanadiadiana natao mandidina izay tsy misy na iray aza ka fitaovan'ny mpianatra vokatra avy eto an-toerana intsony hita eny an-tsena eny amin'izao fotoana izao fa dia fitaovana nafarana avokoa raha ny fanadiadiana izay nataony mpanao gazetinay mikaikaika amin'ny vidiny zany any fa ireo mpanjifa satria tena midangana dia tena midangana ny vidin'ny fitaovan'ny fianarana amin'izao fotoana izao. Mbola sarotra nefa ny manatanteraka ny isin'ny orinasa mpamokatra fitaovam-pianarana eto amintsika raha nambara ny paitoekarena Francière Kotomanga sy Doda Randriantsoa no nanao ny fanadiadiana. Janoarina tamin'ny vidiny fitaovan'ny mpianatra tamin'ny heritaona ny vidiny ankehitriny dia tsy mifanalavitra be ireo mpivarotra nanaovana fanadiadiana. Misy elanelana eo amin'ny 500 hatramin'ny 1000 eo izany raha nitatitra. Saika ireo kojakoja kosa no tena ahitana fiakaram-bidy isan-taona. Raha raisina tamin'ny 5 taona lasa kosa tena hitany be ny elanelana. Saika niakatra 1000 isan-taona izany raha tsy laza fa tsy ny kahie. Raha kahie no jifaina ray alina ariary tamin'ny taona 1500 izao efa 5000 sy ray alina ariary izany amin'izao. Any amin'ny 1500 kosa ny vidiny ambany indrindra. Amin'izao aloha izany vidiny fitaovam-pianarana mbola azo lazaina hoe tsy dia hoe nisy fiakarana be fa kelikely ihany ny fiakarana eo amin'ny ohatra hoe amin'ny kahie zany izao a ohatra miakatra dia ohatra hoe 500 miakatra amin'ny paquet iray. Iny izany isan-taona dia misy fiakarana kely foana efa tsy tena hoe miakatra be fotrotr'izay eo ihany ny fiakarana. Misy différence be mihitsy ny prix raha hoe tamin'ny 5 taona lasa izany ny amin'izao. Raha ray alina izao ohatra izany tamin'ny 5 taona toy izao efa 5500 sy ray. Dia ohatra hoe tombo 25000 francs be izao izany ny elanelany izany ny différence an'ilay prix. Saika fitaovana avy any ivelany avokoa ireo tsy misy ny vokatra avy eto anatiny. Ny orinasa nisehatra tamin'izany teto amintsika efa taona maro lasa no tsy niodina intsony. Efa nisy ihany koa ny vokatra avy eto an-toerana tahaka ny kahie akanga sy ny kitra. Misy amin'ireo ray aman-dreny nampiasa izany tany aloha mahita fa mora kokoa ny fitaovana tamin'izany. Tsy intsony ilay vokatra eto an-toerana izany fa efa ilay importation daholo fa ilay taloha izany ilay papimady efa tsy nanao intsony efa maty dia tsy intsony fa importé daholo izao fourniture amidy. Izao aloha raha hoe momba ny vidim-pianarana tena lafo dia lafo dia lafo tokoa raha noharintsika tamin'ny taloha izao. Taloha raha hoe mbola kahie nampiasaina izany hoe akanga sy ny kitra ireny mbola mety azo mora mety mbola nizaraina fotsiny koa ary fa raha ny vidim-piainana amin'izao izany jerentsika dia efa lasa 100 isan-jato izy raha tenia. Ohatra anahy izao amin'izao mampianatra zaza zanako anakoroa mianatra amin'izao izao raha ataontsika hoe ny kahie 200 pages a vidinao any amin'ny 75000 francs any ny ray paquet. Taloha nefa ianao mety hoe tany amin'ny 15000-10000 tany ny paquet raha tamin'ireny mbola akanga taloha ireny. Taloha ireny mantsy 300-200 ny vidiny. Izao efa vidinao hatramina 2000 ka hatramina 3000 akory ary ny vidina kahie iray. Zany izao a kahie akanga 20000 dia amin'izao izy izao izao a 75 farany ambany hoy aho a. Sady le kahie akanga aloha izany efa nysoloan'zareo an'le 100 pages zany izao izy amin'izao dia izay ny vidiny amin'izao. Mametra-panontaniana araka izany ny olom-pirenena, inona ny sakana tsy hanangana ny orinasa mokatra fitaovam-pianarana eto Madagasikara? Ny famokarana eto izay heverina fa ampidina ny vidiny izany fanehoan-kevitra. Na orinasa madinika aza nefa dia tokony efa mahavita izany ny paitoekarena fa kosa ny tondro refy ahatanterahan'izany no tsy voavondrina. Raha ny eto amin'ny sehatra nasionaly izao, raha ny zava-misy tamin'ny 5 taona farany ity, malaina ny mpandraraha. Matetim-pitranga ny famonoana ny orinasa malagasy. Raha ho an'ny mpandraha any ivelany kosa tsy mahafehin'ny fepetry Madagasikara amin'ny isotonana ireo mpampiasa vola fa isan'ny sakana lehibe ihany koa nefa ny politika ny fanjakana izay tsy mifanandrify amin'izany. Zava-nisy teto amintsika izany a adino loatra ilay sehatra faharoa, sehatra famokarana io fanodinana mantsy, famodinana fa tsy famokarana. Ao izany ny tokony nanodinantsika zavatra be na nambarana zavatra be. Zany hoe tokony isy orinasa zany a natsangana zany a ikarakara sy anamboatra n'le zavatra eny. Fitaovana entin'ny mpianatra io zany ho an'ny mpianatra azo atao tsara zany eritreritra hoe andao tsika hitady a
pandara malagasy afaka zany anatreraka zany dia tokony nampiny izy ireo tsindrina moa fanotena olana eto amintsika dia le banky eto amintsika bankim-barotra natao an'ny vahiny zay mpanafatra entana eto amintsika fa tsy misy kosa ny banky entina mampitaovana investissement anika ambony be ny zanabola nefa raha tokony ho izy a tokony mbananana banky malagasy tsika tsy aivina fa saika entana avy any Chine avokoa ireo atonga eto amintsika amin'n'ity fitaovam-pianarana ity mitobaka ihany koa ny marika samihafa mifaninana eo amin'ny tsena vaovao avy an'ny Toliara mahakasika ny tetikasa basy Toliara amin'izao fotoana izao dia nanao hoentsika indray ny mponina tany Toliara faharoa anehoana fa mbola manohitra ny tetikasa basy Toliara izy ireo, izany hoe manao ny an-daniny hoe voay izy ity, dia manao indray ny an-daniny hoe tsekena ny fanokafana izany no entimanana anehoana ny hevitra isan'andro amin'ny anao manjery no tsy ananany vahoaka fa tsy nitsahatra ny fandavana izy ireo ity tetikasa ity raha ny fanazavana ararotina izany tsy fahafahana manao serasera izany ny hetsika ivoizana fa manaiky ny amerenana indray ny fanokafana ny tetikasa basy Toliara iroponina raha ny fanazavany retonanao hetsika manaraka ireto indray tsy ro manam-pahefana eo an-toerana mihitsy no afaka hiteny amin'ny anarany vahoaka sy ny hevitry ny mponina araka ny antso ataon'izy ireo anandritra ity hetsika ity, manao antso avy amin'ny fitondram-panjakana ihany koa izy ireo mba hanaja ny zonony tsirairay ao anatin'izany rehetrarehetra izany. Arahantsika ny fanampim-panazavana. Raha toy moa zany araky ny avizantsika azy basy izao hay tsy raha olo maro ny te azy fe raha toy manjeky ka lafa manjeky am'izay raha toy maro ny tsy mahaliny azy zay io ka zay gn'ataoko hoe laha tsika tsy magneny ho verevereny basy am'izao resaky drala zao tsy raha misy basy fotafinitseto zao. Mahakasika ny fitaterana vaovao mandidina ny lalam-pirenena faharoa iny tsy mbola nisy ny fitokonana androany ho an'ny rompitatitra amin'ny lalam-pirenena faharoa nanamafy kosa ny teo anivon'ny fikambana ny kamioneur fa raha sanatry misy ny lozam-pifamoivoizana miteraka fatapahany lalana dia tsy maintsy iroso mankany amin'izay fitokonana izay izy ireo, izany hoe tsy tafiditra ao anatin'ny fepetra anaovana ny hetsika ireo loza afa mitranga izay manohitohina ny fifamoivoizana araka ny nambaran'izy ireo tamin'n'ity androany itya dia teo amin'ny 6 kilometatra tsy idiran'ny Brickville no nitrangan'izay, ankilan'izay ihany koa tsy mbola misy ny valiny atreto ny fitakiny ny rompitatitra ireo ny fitaovana toy ny engin misy manamorina ny lalam-pirenena saingy tsy mbola manomboka ny fanamboarana raha ny fanazavany ny filohan'ny fikambanany kamioneur tamin'n'ity androany ity. Toy izao ny fanazavany rehefa napita vaovao tamin'ny mpanao gazetinay. Mbola misotra tsara aloha amin'izao nataonay mpahendrena le izy, nisy ny nangataka hoe tonga de stop a betika koa le patron zany mitaraina nisy fivoriana nataonay zany hoe miasa efa tsy de tsara na pre nitrosan'olona misy ananany misy manao trety reo a de tsy nanao an'le izy hoe bodongerina zay tsy maintsy tonga de mitokona koa nangatany patron rehetrarehetra zany hoe aloha riodina miasa koa hoe misy ny fikatsony fifambozana de zay natonga ny nanapa-kevitra an'izy hoe raha vao misy ny fikatsony fifambozana de eo zay miato le situation io zany izy sy na sy mibahan-dalana fa naharo sisiny zany izy de mbola afaka mandeha tsara fifambozana fa le tena hoe zavatra misy zany a leo anatin'le izy le tena manapaka lalana ohatrany tamin'ny herinandro reny mihitsy zany tena le mahatonga le fikatsony fifambozana zay fa tara ihany de fa aloha tarake amin'nyjanony daholo zay rehetrarehetra. Mahakasika ny fahasalamana kosa indray azo ny olondehibe sitrahana ihany keo amin'izao fotoana izao ny vaksiny miady amin'ny lefakozatra na ny polio, ny olona rehetra na ireo efa navita izany tamin'ny voateraka aza dia mila miverina manao vaksiny hatramin'ny olondehibe dia tokony manao izay vaksiny miady amin'ny polio izay raha ny fanazavana azo tamin'ny mpitsabo tamin'n'ity androany ity. Antony ny famaroany olondehibe tratra ny tiaretina lefakozatra ity amin'izao fotoana izao finaritra rakotomanana sy Jinara Jonarso. Analamanga vakinakaratra alotra mangoro ary antsimo andrefana nanomboana ny hetsika vaksiny vaobe miady amin'ny lefakozatra androany
nosingana manokana atao laharam-pahamehana ireo faritra ireo hano izy ahitana atrangana aretina efa miatra amin'ny olondehibe. Ny rehetra no entanina amin'ny fanaovam-baksiny hoy ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka. Tsy mifidy salatona izany ary ao anatin'ny efatra andro anaovana ny vaksiny faobe. Taozindroa tete no atao ho an'ny olondehibe ary efa misy ireo ampiasa ny fahasalamana amin'ny tetitanàna manatanteraka ny vaksiny manerana ireo faritra ireo ho an'izay tsy afaka manatona ny toeram-pitsaboana toy ny CSB. Zaza voateraka hatramin'ny 15 taona kosa no misitraka ny vaksiny amin'ireo faritra hafa koatra ireo faritra efatra ireo. Misy famantarana manokana napetraka kosa amin'ny tanana ho andreo nahavita izany. Tao Antsirabe no nanokafana tamin'ny fomba ofisialy izay vaksiny faobe izay. Tanjona raha ho an'ny faritra vakinankaratra manokana ny hahavita vaksiny an'ireo olona hatramin'ny efatra alina tsy telo hetsy sy roa tapitrisa mandritra ity hetsika ity. Raha tsy ahivina anisan'ny faritra tena nahitana izay fiverenany rehefa kozatra izay ny any an-toerana. 70% amin'ireo olona tratra ny aretina ity dia avy ao an-toerana avokoa ary misy amin'izy ireo no olondehibe. Raha ho an'ny taona 2020 manokana tafidina 87% ny tahampanaovam-baksiny miady amin'ity aretina ity raha toka 28% izany tamin'ny taona 2020. Mahakasika ny toetry ny andro kosa indray a, somary nahitana fiakarana ny maripana tato anatin'ny andro vitsivitsy ny fanesy izay. Ny antony izany dia ny fandalovany rindrahona any amin'ny faritra Tsimonosiny raha ny fanazavana azo teo anivony isampana mpamantatra ny toetry ny andro. Tsy mbola afabela amin'ny vampotoana ririnina kosa nefa isika fa afaka andro vitsivitsy eo dia iverina ao anatin'izay antsika mamiry firiny izay indray isika eto ampovoatany araka izay fanazavany isampana mpamantatra ny toetry ny andro izay fanafim-baovao arantsika ato anatin'ny tato baovao tantery ny finaritra rakotomanana sy Jinara Jonar Soidy. Mbola anatin'ny vanim-potoana ny ririnina tanteraka isika izahoana somary niakatra aza ny maripana tao anatin'izay telo andro ny sezy izay ho ny mpamatatra ny toetry ny andro androany. Iverina angatsika kosa ny andro amin'ny farany herinandro. Any amin'ny fiandohan'ny volana septambra vao vinavinaina hiala tsikelikely ny atsika raha ny nambaran'izy ireo. Mbola hitoetra ny hafanana tao anatin'ny telo andro manarakaraka ny vinavina. Ny mankasika ny toetry ny andro a, mbola tao anatin'ny vanim-potoana ny ririnina isika. Fa ny antona mpiakatra kely ny maripana zany zao a, misy ny fandalovana rindrahona ao Atsimo Madagasikara ao. Eny e, marina fa somary nahitana fiakarana an'izay aby zany amin'ny ankapobeny satria manerana ny nosy, nefa raha pitsy ihany izy io dia misy toerana sasany a miverina midina kely ndray ny maripana satria mazovana ndray zany zao le ilay ataotsika hoe varatazana ny risa avy any Atsimo Antsinanana. Aorianan'izay nefa dia miandry rindrahona manaraka ray tsika dia hitantsika eo indray ny fivoaran'ny maripana satria raha ny tombana zany de tokony miakatra aloha zany a manomboka ny ilaka misy ny zoma indray. Ny tenainantsika hoe efa miala atao anatin'ny ririnina mety mbola sarotra satria mbola atao anatin'ny vanim-potoana raha ny climatologie Madagasikara zany resana resany amin'ny septambra any hoany zany hoe mety tsy agagatsika zany raha mbola hahita fidinana maripana atao anatin'ny volana ho avy. Raha tsy ahivina nahitam-piakarany tsy toy ny maripana mahazatra isan-taona ny maripana tamin'ity ririnina ity. Ny volana jolay no voasokajy ho tena nahitana atsika mamiry firy saingy hanomboka hitoetra hatrany ny fiakarany maripana amin'ireo volana manaraka amin'ny ankapobeny. Ho an'ity taona ity manodidina 5°C hatramin'ny 7°C eo ny maripana amin'ny ankapobeny amin'ireo faritra sasany ankoatra ny vakinankaratra. Raha toka ny latsaka 4°C hatramin'ny 8°C amin'ny ankapobeny maripana amin'ny fotoana ny ririnina toy izao. Maresaka iraisam-pirenena tranga miseho ho an'ny Afganistan hoany amin'izao fotoana izao izay somary nagaga ny mpanara-baovao maro sy nanaitra ny mpanara-baovao maro manera-tany any. Nanapa-kevitra ny fitondram-panjakana Taliban izay mitantana ho Afganistan amin'izao fotoana izao fa akatona avokoa ireo toerana ivotoerana fikarakarana endrika amam-bika na ireny antsoina hoe salon de beauté ireny. Maro ireo olona very asa tao anatin'izany. Arahantsika ny fanampanazavana araka ty angom-baovao izay tantery ny mpanao gazetina ity. Araka ny didim-panjakana efa nivoaka andro maromaro lasa izay dia nikatona nanomboka androany avokoa ireo toerana rehetra momba ny fikarakarana ny endrika amam-bika ao Afganistan. Toeram-piasana miisa 2,500 ary vehivavy hatrany amin'ny 6 nivoakasiky ny fanakatonana. Isan'ny fanapaha-kevitra farany raisin'ny Taliban makasika ny fahalalahany zon'ny vehivavy moa ity fanakatonana ny trano momba ny endrika amam-bika ity. Voalazan'ny mpitondra Taliban fa tsy afaka manatanteraka araka ny tokony ho izy ny fivavahana tokony ataon'izy ireo vehivavy mikarakara izay endrika amam-bika izay.
isany antony nandraisana ny fepetra moa izany raha ny fanazavana. Akoatra izany dia mifanohitra tanteraka amin'ny lalàna islamika ihany koa ity fanaovana ny endrika amam-bika ity, hoy hatrany ny fanazavan'ny ministera tompona andraikitra sy namoaka ilay didim-panjakana. Tao anatin'ny 20 volana teo izay nanomboka ny hazakazaka mafy ny fanitsakitsahana ny zon'ny vehivavy sy ny ankizivavy tao Afghanistan. Na teo aza ny fampanantenana tany am-piandohana ny hoe afaka miasa ara-dalàna ny sy misitraka ny zoany ary mianatra toy ny rehetra ireo vehivavy araka ny charte de charia na iliky ny taleban tanteraka izy ireo ankehitriny. Ohatra makasika izany ny hoe tsy afaka ny andray andraikitra amin'ny asa-panjakana ny vehivavy, manala azy ireo tanteraka amin'ny mety ho fidirina amin'ny raharaha politika ihany koa. Mangony fotsiny ny tsy fahafahany vehivavy miasa amin'ny toerana ivelan'ny tanàna misy azy. Ho an'ny ankizy vavy indray dia hatreo amin'ny 6e izy ireo no afaka mianatra. Tsy azo atao intsony ny mihoatra n'io raha ny fanazavana hatrany. Ezaka 10 taonany maro tao anatin'ny ady ho an'ny fitovinjoa eo amin'ny vehivavy no potika tanteraka tao anatin'ny volana vitsy ny fanairana nataon'ny firenena mikambana. Manoloana ity fanapa-kevitra ity, mila miady isika ka tsy hipetraka fotsiny amin'izao tranga izao makasika izay zon'ny vehivavy izay ho hatrany ny talepana tanteraka teo anivon'ny firenena mikambana. Maresaka avy any ivelany izay hatrany any Algeria kosa indray a, olona 430 raha kely indrindra no may vokatry ny firehetana goavana izay mitranga ao Algeria. Noho ny fiakaran'ny hafananany an-toerana dia mahazo vahana ny firehetana ary saika tsy voafehy izany amin'ny toerana maro amin'izao fotoana izao. Arantsika ny fanampim-baovao. Tao avaratra Algeria no nitrangana ity firehetana nahafatesan'olona 430 ity. Folo tamin'izy ireo no mpitandro filaminana raha ny antotanisy avy amin'ny ministera ny atany. Hatramin'ny 50 degre any hoany moa ny hafanana atrehany ity firenena ity amin'izao fotoana izao. Vokany maro ireo toerana sy zava-maniry maina ka manome vahana ny firehetany afo. Ho an'ny tatitra teo aloha dia 50 ny maty ary 60 ny naratra. Tamin'ny fanadidiana natao no nahitana fa miisa 100 ireo toerana ny antomboan'ny afo tao avaratry Algeria. Atosiky ny rivotra mafy nahatratra trano fonenana maro tamin'ireo toerana maro samihafa moa izany. Vokany tsy maintsy nafindra toerana ireo amponina hoy hatrany ny fanazavan'ny ministera ny atany. Ho fiatrehana ny fifehezana ny afo dia miisa 8000 ireo vatandehilahy avy amin'ny protection civile tsy maintsy nahetsika. 5500 akilona ireo fiara vaventy mifamezivezy mitatitra olona. Nahetsika ihany koa ny fiaramanidina angidibi miady amin'ny afo manondraka rano ireo toerana sy ala nisian'ny firehetana. Manamafy ny antso ho an'ny mponina mba hialana amin'ireo faritra na toerana voakasiky ny firehetana hatrany moa ny ministera ny atany, ary efa misy ny laharana maitso azo antsoina ao anatin'izany. Tompoko lahy sy tompoko vavy, izay no masaka azo naroso tamin'nyity takariva ity akasitrahana isika nanaraka ny fampalalam-baovohatra amin'ny farany. Mane fotoana antsika rehetra ho amin'ny rahampitso indray ny sampana fampalalam-baovao veloma. Manolotra anao ireo entana azo antoka sy mora indrindra ho aminy. Mateza Tony, manolotra ho anao teo ny ABC News.